Misaotra ny mpanasa satria isan'ny nandray anjara tamin'ny fametrahana ny Repoblika fahefatra ny tenanay dia misaotra an'ireo namana nahatsiaro fa tsy reraka zany nametraka ny Repoblika fahefatra iny fa mbola marihana amin'ny andro any zay ngamba tena zava-dehibe. Repoblika fahefatra, na misy manaiky na misy tsy nanaiky azy, dia zay no lany eo ary zay no notsahana rehetrarehetra reto no latsaka ao filoham-pirenena ny anaja zay sata ny Repoblika fahefatra zay. Dia misaotra anareo zay mikarakara anasanay fa mariky ny fitiavany zany sy mariky ny lasa tsy fanadino any io, fa ny zavatra tsara tsy tokony adinoina satria raha tsy nisy zay lalàm-panorenana zay tsy afaka nanatanteraka ny fifidianana filoham-pirenentsika, satria ny nanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena dia hoe hidirana ao amin'ny Repoblika fahefatra. Dia isaorana, mahatsiaro manao antso avo amin'ny namana rehetrarehetra ihany koa satria ny za aloha zay nametraky Rabelalao teo ny fanontaniana hoe mety amin'ny vahoaka ve amin'izao fotoana izao? Mety aminareo ka. Tsy ny anay anie ny zava-dehibe. Fijerinareo azy fa nareo mpitondra vahoaka. Tsy ny anay no mety be fa ny vahoaka no mahafantatra hoe mety aminy sa tsy mety aminy.